Ny Prima Baby izany dia mikarakara indray ny andiany fahadimy amin'ilay hetsika Baby Shopping, Shopping des parents et des petits, izay atao ny zoma voalohany sy ny sabotsy faharoa ny volana desambra ho avy izao eo amin'ny Parvis Hotel de Ville Analakely. Andiany fahadimy izy ity izay karakarain'ny Prima Baby izay. Ny mpanohana ofisialy moa izany dia ny Viva ary ny mpiara-miasa akaiky kosa dia ny Zezo ao anatin'ity hetsika ity. Ny antony nanaovanay ny hetsika ity dia ny fahafantarana ny Prima Baby hatramin'izay dia ny hanampy ny ray aman-dreny hatrany amin'ny fibeazana sy ny fitaizana ny zaza. Ka ao anatin'ity Baby Shopping ity, amin'ny maha shopping azy, dia misy ny tsena natokana ho an'ireo entana sy kojakoja ilain'ny ankizy kely. Dia misy fihenam-bidy mandritra ireo fotoana ireo amin'izay entana sy kojakoja ho an'ny ankizy izay. Ny tombony ihany koa dia misy ny toerana natokana ho an'ny ray aman-dreny, misy ihany koa izany ny entana ho an'ny ray aman-dreny izay. Ankoatra an'izany rehetra rehetra izany dia misy ny torohevitra sy torolalana iarahana amin'ny matihanina hoentina izany omena ho an'ny ray aman-dreny izay torohevitra izay amin'ny fibeazana sy ny fitaizana ny zaza izay. Amin'ny maha journée de tout petit azy dia tsy afaka miala amin'ny ankizy ny fampilalaovana sy ny karazana kilalao maro samihafa izay ahazoana loka mandritra ny tontolo andron'ny sabotsy. Dia izy izany ny toerana na ny avion no ahafantarantsika azy sy karazana fanairana maro samihafa ho an'ireo ankizy kely ireo. Ny tontolo andron'ny sabotsy dia misy ny concours de déguisement izay karakarain'ny Prima Baby andraisan'ny ankizy 3 taona ka hatramin'ny 10 taona anjara ao anatin'izay concours de déguisement izay. Misy catégorie roa izay concours de déguisement izay ary personnage fictif na réel no aseho an'ny ankizy ao anatin'izay concours de déguisement izay. Mandritra an'io concours de déguisement io mazava ho azy fa misy ny loka omen'ny mpiara-miasa ho an'ireo mivoaka mpandresy ao anatin'izay concours de déguisement izay. Tsy ilay hatrany nefa no mampahatsiahy antsika rehetra fa lalao izy io, mahalalao azy dia tena tsy dia tena misy ny hoe mandresy sy resy fa fampialana voly ny ankizy no tanjona ao.